Ny Andriamanitra izay tompoinay dia mahavonjy anay amin'ny tananao, ry mpanjaka ô. Izay no dia assurance. Fa fanehoam-pitiavana koa, hoy hoe, na dia tsy hamonjy anay aza Izy, izay tsy hankohoka amin'ny sary olona volamena natsanganao. Dikan'izany na tsy mivaha azy io, za tsy hivadika aminao Andriamanitra. Ilay assurance tsy fivadihana nahatonga an'Andriamanitra nihetsika. Haleloia! Na tsy mivaha io zao, za tsy hivadika aminao Andriamanitra. Za tsy hanompo sampy, za tsy hitady vahaolana any amina hery hafa any, fa za hiandry anao. Ary nininona mahazo anah, za ao aminao aho. Velona ao aminao, maty ao aminao. Ao aminao aho Tompo. Amen ve? Mila olona tia azy Andriamanitra. Olona tia azy, tia azy. Tianao ve Andriamanitra? Ary izay fitiavanao azy izay no mahatonga anazy hihetsika. Hoe na dia efa io aza ohatran'ny hoe io no nanaovany anao, mbola hihinana ianao fa mandihy eo amin'ny fanatrehany. Ohatran'ny hoe efa novolovolosin'Andriamanitra mihitsy ianao ohatran'ny poulet de chair, mbola hihinana ianao miaraka amin'ilay elatra kely tsisy volony iny eo anatrehan'ny Tompo. Amen. Satria eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo tsy mitovy. Ao ny matavy, ao ny mahia, ao ny atonontonony. Amin'ny resaka fiainana no tiako resahana fa tsy vatana. Fa izany hoe na tsy mitovy amin'ny matavy aza ianao vao mahia, mbola io ihany ianao eo anatrehan'ny Tompo. Za tsy miala mihitsy Andriamanitra. Za le karazan'ny olona hiaraka aminao foana na aiza na aiza. Za le karazan'ny olona hivavaka foana na oviana na oviana. Za le karazan'ny olona tsy voatery tambazan-javatra vao mifaly hanompo anao. Na tsy hamonjy anay aza Izy, dia izay tsy hankohoka amin'ny sary olona volamena natsanganao. Iverenako ilay kajy teo. Ny kajin'Andriamanitra dia izao. Rehefa izy izany hitaha le problème io. Ny mpino manko, isika manko, mivaha le problème vao mifaly tsika tsy zay? Zay mihitsy isika ny tena marina. Ah. Vaha le problème vao mifaly tsiky tsika nge zany e, tsiky tsiky. Ino ny tena fitsikitsiky ty? Tsara ny Tompo e, ratsy zany ny Tompo tamin'ny teo iny. Aleloia. Ratsy zany ny Tompo. Anatin'ny problème iny zany raha afaka niteny mazava izy tady ho ratsy ianao zany ry Tompo. Zay tsika zany a, efa nivaly olana zay vao faly. Tsara ny Tompo, voninahitra ho an'Andriamanitra. Fa ny zavatra ilain'Andriamanitra io problème. Io fanamby. Io zavatra mafy. Fa inona ny ataonao? Mifaly sy miravoravo. Amin'ireny fotoana ireny Andriamanitra maninona? Manao zava-dehibe. Ary izay ny ataontsika eto androany. Io problème. Lazao ny namanao fantatro fa maro problème anao. Fantatro fa mamaha olana maro ny anao eo. Fantatro fa na adiny iray aza tsy ampy hiresahanao ny zavatra atrehanao eo. Fa raha mahay mifaly sy miraviravy ianao androany hoe dia manao zavatra lehibe Andriamanitra. Henoy. Henoy fa mitarika azy ao ny Fanahy Masina. Ilay izy tsy hoe eto ihany ianao mifalifaly fa mody ianao mbola faly. Voazonao ve zany? Voazonao ve zany? Zay izy vao tapitra ny fiderana dia efa vita sady ny hafaliana. Tao anatin'ny filazana iny dia efa tapitra ny hafaliana. Na amin'ny anniversaire izy joyeux any izy efa tsy mitehaka intsony. Tapitra ny tour, tapitra ny fotoam-bavaka efa tsy faly. Inona moa fa vaky ny verana. Ia koa namaky verako tao. Ha, vera napetrako teo ilay. Hatramin'ny rahampitso ity fotoana ity. Hatramin'ny rahampitso mbola faly ianao. Satria misy olona faly mandritra na toriteny fotsiny. Tany tanaty toriteny, vao hiatrika ny fiainana izy dia efa anaty fanahiana sahady. Fa exercice ampianarin'Andriamanitra androany, vitanao hoe mihazona ny fifalianao andrany androany hatramin'ny ho rahampitso. Hozy ilay mpiara-mianatra taminay tamin'izay mbola nianatra tany an-tsekoly. Rehefa falifaly be ohatr'izao hozy za, rehefa tonga any an-trano any tsy maintsy misy zavatra mampalahelo anah androany. Zay zany ny faminanianao dia zay no mitranga aminao. Fa zao, ianao le faly, misy zavatra ataon'Andriamanitra any. Rehefa tapitra ny fotoana tsy hoe ah vita iny ny fety, non, mbola ao anatintsika io. Mahatonga antsika manao fety ange ka le zavatra ataon'ny Tompo e. Mi-celebrer ny zavatra ataon'Andriamanitra. Arrosage izy ity no tena marina. Arrosenao androany ny fiaranao. Arrosenao androany ny diplôme-nao. Arrosenao androany ny mariage. Arrosenao ny voyage. Arrosenao ny trano atsanganao. Arrosenao ny hosotra midina aminao. Arrosenao ny fanan'olona maro voavonjinao. Arrosenao ny botikanao. Arrosenao ny fotodrafitrasa tafatsanganao. Arrosenao ny botrina lakana azonao. Arrosenao ireo karazana formation vitanao nahazoanao certificat d'étude. Arrosenao ireo fipoahana rehetra rehetra. Ny amen anao resy lahatra be mihitsy reko zany. Avereno hoe arrosage ny an'ity. Hainao moa? Anabavy anankiray. Anefa ny vadiko ao papa ozy izy na tsy mbola nitranga aza le zavatra. 40 taona aho zao tsy mbola manambady. Zay lehilahy miaraka amiko ozy izy dia tafasaraka amiko foana. Za mba te hanana tokantrano. Efa 40 taona hihoatra zao izy. Efa te hanana tokantrano. Za ozy olona miasa. Za tsy hoe mitady lehilahy mamelona fotsiny fa za koa mba efa velona, miasa, mandray karama tsara. Ny antony hanambadiako ozy tsy hoe mba ho velomin'ny olona fa za mba efa te hanambady amin'izay. Za olona miasa tsara, tsy tokony le hoe le tena hoe ho sahiran'ny reniny amina resaka hoe fahazahoana lehilahy. Fa olona mba manana ny, za koa ozy hitanao tsy ratsy zao. Ahoana aloha fahitanao anao? Ahoana aloha ianao io? Ha? Ahoana ianao? Ha? Mami tsara tarehy. Lazao ny namanao mami tsara tarehy, tsara tarehy mami. Satria misy olona za ratsy be karaha an'ity. Vao jerena aza fampijerijery. Za aza jerenao a. Na izy mijery fitaratra aza tsy te hahita anazy. Tiany ho vakiana io fitaratra io, ry nga io fitaratra io no namparatsy anao. Fa misy olona mahita ny tenany ratsy. Ha? Alléluia! Za ozy a, sady miasa, za koa mba tsara. Fa zaho tsy tafiditra anaty tokantrano. Misy prophetie azony. Ny prophetie azony dia izao. Maman no nampahitana tamin'izay fotoana izay. Zaho izy nampahitana, misy lehilahy izy manao costard. Izay fahitana nampahitan'Andriamanitra an'i maman, manolotra voninkazo ho anao. Dia ianao manao robe de mariée, fahitana ilay hitan'i maman. Fa misy rivotra eo anelanelanao sy io lehilahy manome voninkazo. Dikan'izany misy olona any nomanina ho anao fa misy sakana eo. Dia izaho izao mahita an'i Dada mivavaka ho anao. Dia izaho koa nino an'ilay fahitana dia nivavaka ho azy. Nandrava an'izay nandrava an'izay sakana izay dia nianjera tamin'ny tany izy. Vao nianjera tamin'ny tany izy, vao tapitra ny fotoam-bavaka, lasa izy nankany amina bijouterie. Nankaiza izy azafady? Satria nino izany izy fa hanambady amin'izay, dia ny zavatra eritreretiny izany hanatsofohana peratra ny tanany. Izay ilay mifalia sy miravoravoa fa manao zavatra lehibe Jehovah. Avy hatrany izy tsy niandry an'ilay lehilahy ho avy, fa tonga dia nino fa hisy zavatra hitranga. Tany izy nandrefy tanana. Afaka fotoana fohy, nisy formation momba ny asany ataony any Antananarivo, dia lasa izy nandeha nijery robe de mariée. Nefa lehilahy haka vady mbola tsisy. Izay mihitsy ny ato amin'ity fanjakana ity rahalahy sy anabavy malala. Izany hoe misy zavatra resiny ao anatin'ny sainy ao. Zavatra iakarany ao anatin'ny sainy ao. Zany ange vao misy olona ray fotsiny mahita azy dia milaza hoe efa voa ty olona ity. Efa misy voa kely. Zany ny fahitany olona anao. Peratra, robe de mariée. Azo ny robe de mariée. Tsy mbola tsisy nenenina. Tsisy nenenina. Tsisy nenenina. Nanantona anah amin'izay izy, nitantara an'ireo zavatra nataony ireo, ary dia hoy izy hoe, Za hozy a nivoady tamin'ny Tompo fa rehefa hoe tanteraka vita mariage sy ny tariny dia handefa zavatra ohatran'izao fa ateriko sahady ny voadiko hozy. Henjana koa ity vehivavy ity zany. Na za aza tsy mbola nanao zavatra ohatr'izany. Za hanaovany an'izany mbola tsy nanao an'izany akory. Zany nahatonga Jesosy hoe Baiboly hoe gaga hozy Jesosy noho ny finoany le kapiteny. Na i Jesosy aza gaga. Indray mandeha ihany Jesosy gaga tao anaty Baiboly. Inona nahagaga an'i Jesosy? Finoan'ilay kapiteny hoe mitenena ihany dia sitrana ny ankizilahiko. Tsy nandrasany ho avy ihany Jesosy fa tenena fotsiny hozy dia sitrana izy. Za hozy gaga. Nefa ny olona manao izay ahitana anah hanambotra ny akanjo, izy miteny hoe mitenena fotsiny. Dia za koa aza gaga tamin'ny finoan'ilay ranabavy. Ilay zavatra mbola tsy nitranga, robe de mariée novidiana, peratra, izy koa tsy mitady lehilahy hividy an'ilay zavatra, araka ilay teneny hoe izy miasa. Hanatitra voady amina vady mbola tsy eo. Zany hoe faly amizay zany izy a, misaina zany izy sanandro fa maninona? Manambady e. Aleloia. Manambady. Herintaona taty aoriana, nifandray tamina lehilahy anankiray tany France izy. Dia tonga taty Madagascar, natao ny fisehoana, natao ny fisoratana, nohamasinina ny mariage any France izy izao. Efa telo ny zanak'ireo raha tsy diso. Jereo tsara, tsy niandry zavatra nitranga fa izy hoe mifalia sy miravoravoa fa manao zavatra lehibe Jehovah. Raha mbola tsy haintsika izany ny mifaly manoloana an'ilay zavatra mbola tsy mivaso, tsy mbola milamina, dia aza mieritreritra zavatra hitranga fa iny le ranomaso mangataka an'Andriamanitra hanao zavatra iny. Tompo ô, io moa Jesosy a mandeha hatramin'ny azafady. Jesosy azafady re Jesosy a, madiran-tsetra. Tsy any le tadiavin'ny Tompo eto androany fa ao anatin'ny fanjakantsika tsika, ao anatina royal tsika zao. Tsy fitalahovana tsony no tian'Andriamanitra ho asehonao fa mifalia fa mahery ilay mpanjakanao. Ino ny mpanjakanao ho avy ozy mitaingina boriky ary boriky tanora fa lisy miravoravozy ry ziona zanaka vavy. Question na resaka fifaliana zany ny ataonao manomboka eto. Faly ianao anatin'ny business nao, mifaly ianao amin'ny fiainanao, mifaly ianao amin'io tokantrano kely io, mifaly ianao amin'io fahatanindranao io, mifaly ianao amin'io concours ataonao, mifaly ianao mandeha eny amin'ny arabe. Prince mandeha eny amin'ny arabe. Princesse mandeha Princesse mandeha eny amin'ny arabe. Roi mivarotra, reine mivarotra. Haleloia. Lazao namanao royal. Royal. Royaume. Royaume. Royal. Royaume. Avereno royal. Royaume. Mpanjaka. Fanjakana. Manjaka. Manapaka. Amen ve rahalahy sy anabavy? Misy zavatra mila ovainao manomboka izao na langage na fihetsika na fiteny na fisainana. Misy zavatra mila miova. Tsy manao endrika mipitrapitra mampalahelo intsony manomboka eto. Fa misy misy mpanjaka mikarakara princesse. Misy mpanjaka mikarakara prince. Ao anaty fanjakantsika. Petera voalohany 2:9 dia milaza, Ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina. Vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte. Firenena masina, firenena matanjaka, firenena maventy. Azonao moa izany firenena vaventy izany? Ohatry ny Etats-Unis ireny izany firenena vaventy izany, maventy. Dia manoatra lavitra noho izany ny firenena misy anao. Firenena maventy ny firenena misy anao. Tsy i Donald Trump akory ny lehibe ao, fa Kristy ny lehibe ao. Donald Trump mbola mila vonjy avy amina filoham-pirenena maro samihafa hiady amin'ny fahavalo ary mbola mivoara mena rehefa sendra situation mafy be ary mbola mangataka vavaka amina lehilahin'Andriamanitra maro fa le mpanjakanao eo amin'ny seza fiandrianana mi-contrôler ny zavatra rehetra. Mahavita azy. I have a very big God. Fa aiza ny olako sy ny olanao? Isika tsy mino manoloana ny zavatra tsy ahitana vahaolana. Tsy mino, tsy mahay mifaly. Matoa tsy faly miady saina. Matoa tsy faly mikorontan-tsaina. Confus. Hoy izay, Faly izy sy miravoravo fa manao zavatra lehibe Jehovah. Any ilay izy. ilay izy. Tsy voatery hoe rehefa mandigny ianao dia faly e. Fa io mety tongotra tsipitsipy fotsiny io. Andintsika rehefa hoe mitazana mety manipitsipy tongotra fotsiny. Tsy any amin'ilay tongotra mitsipatsipaka fa any anaty loha any. Mino ve ianao? Any anaty loha any. Matoky ve ianao? Sûr ve ianao? Rehefa hitan'Andriamanitra fa sûr ianao, manao zavatra lehibe Izy. Andriamanitra tsy miangatra. Andriamanitra zany eto, ny mpanjaka eto miteny hoe, Izy tsy miteny hoe ento aty amiko ny ranomasonao, fa izy hoe asehoy anah ny finoanao. Asehoy anah ny finoanao. Amen ve? Tsy avy any amin'Andriamanitra ny olana, fa avy amintsika sy ianao ny olana. Tohizantsika izy teo. Aza matahotra ry zareo tany fambolena. Miravoravoa sy mifalia fa manao zava-dehibe Jehovah. Aza matahotra ry tany fambolena. Inona ny olantsika ry tany fambolena? Matahotra isika. Matahotra isika. Matahotra ary normal ilay tahotra. Ary olona isika dia matahotra. Hoy izy hoe aza matahotra ry tany fambolena. Izy zany te hanome assurance e, hoe vitako ange io e. Vitako. Vitako hoy izy. Aza matahotra ry tany fambolena. Oh! Inona moa ny olako sy ny olanao? Eo tsika dia malahelo kely eo. Dia mipitrapitra eo. Dia farany novahan'Andriamanitra dia niova hatramin'ny tsikintsika. Aleloia! Voninahitra ho an'ny Tompo. Izay tsika sy ianao. Fa tian'Andriamanitra tsika hiakatra kilasy androany, classe royale. Minoa fa fanapahana dia eo an-tsorok'ilay mpanjaka antsika. Izy no manapaka an'io. Lehibe ny Andriamanitsika. Nanana olana tamin'ny vola ry Petera. Tokony handoavana hetra fa hoy fotsiny Jesosy, Ndana manjono. Izay azo an-drano azony ao voalohany, sokafy ny vavany fa misy vola sekely ao. Ay ay ay. Jesosy tsy nandeha tanaty rano tany naka trondro dia nasiana vola tao fa eo am-pitoerany fotsiny izy no miteny, Ndana manokatra ny vavany fa misy vola sekely ao. Teny iray am-bava izany dia afaka mamorona vahaolana Jesosy. Lehibe izy fa maha olona antsika dia be fanahiana sy be adi-tsaina tsika any ny olantsika. Izay no mahatonga antsika hianatra tsika androany hifaly e! Hifaly haninona hoe azafady? Anatina 2 andro ha? Anatina 2 andro. Raha vao mirava rehefa avy eo dia mbola maninona? Faly. Aleloia! Nahita kin ny mpivarotra eo trosa mbola maninona? Faly. Eh nao nanao akanjo tsara be ny aiza volako mbola maninona? Faly. Aleloia! Tsy maintsy mifaly. Teneno ny namanao faly ianao androany hoe.